Na dia manoranorana ary ny andro, tsy maninona izany fa asianay roa vavy hirahira kely foana, sa ahoana? Ie. Za mihitsy. Dia iza moa ny anaran-dry azafady? Rojo Tiana. Miaraka amin'i Rojo Tiana indray isika eto amin'ny zana-pandaharana Singa. Misy hira. Ianao moa tia mihira? Ie. Tonga dia ameko anao ary ity telefaonako ity, jerevo tsara hoe inona avy ny zavatra soratany ao dia tonga dia alefaso ilay hira. Raiso ary. Tsy mitovy, aoka aloha, aoka aloha. Tonga dia io ambony io e. Aza comparena. Eny ary hirao amin'izay. Tsy mitovy izao ny ataoko tsy ataonao, ny ataony tsy ataoko. Azafady anie raha tsy mahadiso zaho. Afaka tohizanao. Nataoko tsy ataonao na mitsy tsy atao zay. Eny ary e. Mankasitraka anao ary sao dia misy hafatra kely ho an'ny mpanaraka ny fandaharantsika? Tsisy. Misy, ah, i Nirina aloha, inona ny lohateniny? Aza comparena. Hiran'iza izy iny? Iza hira malina. Mankasitraka, mahay tsara mihitsy moa izany ity tovovavy anankiray ity dia mankasitraka anao ary dia amin'ny manaraka indray. Veloma. Veloma. Iza ny anaranao azafady? Nina. Eto amin'ny zana-pandaharana Sing, Nina, Nina ve tia mihira? Azo lazaina. Ie, mankafy mihira moa izany an. Raha tia mihira ary ianao dia raiso avy hatrany ity an, dia ndao hiraina kely ity hira anankiray ity, raiso. Ao ary. Raha tsy vola tsy rola e, enao ke ty vola, raha tsy vola tsy rola e. Hiran'iza ary izao izay hira nihirainao teo izay? Malo. Mitondra lohateny hoe? Sakosy. Ie. Mankasitraka anao ary sao dia misy hafatra kely ho an'ny mpanaraka ny fandaharantsika? Coucou. Coucou ho an'i Nenay dia zokinay, dia ho an'i Faneva, dia ho an'i cousin cousine. Eny ary e. Zay! Mankasitraka anao dia amin'ny manaraka indray dia veloma ianao. Bonne journée! Veloma. Tsikitsiky hatrany moa za zay roa vavy eto a! Iza ny anaran-dry azafady? Rojo. Hirahira kely indray. Rojo ve tia mihira? Ie. Mankafy? Iza ohatra ary mpanakanto tena hoe ankafizin-dry? Ataon'Itra. Hirany hoe ohatrohatry ny ahoana indray ary ny ankafizin-dry? Maro manko ny hirany. Mampamangy ary tiana. Alefaso ary tonga dia omena anao avy hatrany any ny sehatra. Mampamangy ary Afaka tiana raha tazomina toa ka mihitsy leo ity. fa zako tsy tany e. Tsy fanerena ny fitia veloma masina raha toa tsy tamana e. Mahita ny tsara any, ny tsara tsy misy kianina fa tonga lafatra ô. Raha ny tena kaloha efa niezaka saingy indrisy, avy ny volana ka tsy takatro ô, ifonako e. Hono aho vetivety, iza lohatenin'izay hira izay ve hainao? Inona? Mampamangy. Mampamangy. Eny ary e. Niaraka nihira tamintsika tena nataony nahita mihitsy moa izany ny fihirana teto an. Sao dia misy hafatra kely ary ho ampanaraka ny fandaharana? Tsy misy? Misy kokoa? Tsisy ihany koa. Eny ary e. Mazotoa ary an. Dia veloma ianao. Veloma. Mahay manarina fitia rehefa avy ravainao Nefa ilay fitiavako anao mbola tsy mety maty. Tsy maty fa miandry anao. Ka mampamangy aky ry tiako. Tsy mandrakizay fa veloma ihany aho. Raha sendra mahatsiaro de resy tsy miova. Lay fitiavako anao koa tsy maty fa mbola manana.